Mpisiny marakariva revana malala no zontsika miona to zao fa bizara Mofonaina sakafo pananao alalano ny ten'Andriamanitra koa ary fiainonao izany amin'ity andro meny tompo antsika ity. Ho aminareo ny fahasoavana, famindrampo, fiadarana avy amin'Andriamanitra ray sy Kristy Jesosy tompontsika. Amen. Alakamisy 12 Martsa 2022 manjina antsika ro hevitra hoe manorina ny fanekeny tompo. Andeha ry avy ny diagan'Andriamanitra isika. Miatombena amin'Andriamanitra tokoa ianao ry fanahy fa izy no antenaiko. Izy tokoa no vatolamo sy famonjenahy dia fiarovana voaika tsy mangozozo aho. Andriamanitra no ekinany famonjenahy sy ny voninahitra. Io vatolamoko mafy sy ariko dia ao amin'Andriamanitra. Matoky azy mandrakariva ianareo ry olona. Amen. Tahaka ni ahitra ni andro ni zanak'olombelona. Tahaka ni vony tamatra ni atsaha ni famoniny satria tsofinirifitra izy kalasa ary tsy malala azy intsony ny fitoerany. Tahaka ni ahitra ni andro ni zanak'olombelona. Tahaka ni vony tamatra ni atsaha ni famoniny satria tsofinirifitra izy kalasa ary tsy malala azy intsony ny fitoerany. Fa ny famindrampon'i Jehova dia hatramin'ny taloha indrindra amandrak'izay amin'izay matahotra azy are. Ny fahamarinany ny ahitra amin'ny tanànaka dia milisany mitandrina ny fanekeny sy mahatsiaro. Akato ny didiny misarany Jehova, misarany Jehova, misarany Jehova rehefa naikio, misarany
mivavaka isika. Ry Jehovah Tompoandriamanitra io, Andriamanitra tsy mba mivadi-panekeny ianao, ary mitarika ny olonao amin'izany koa. Midera sy mankalaza narinao masina izay, manoana zany toetra miavaka aminao zany. Mivavaka aminao zay Tompo, manoana ny fahalemenay. Dia mangataka amin'ny famindramponao, mamindrafo aminay, ary mamela amerikay. Hafao zay. Feno ifananao masina izay anazavanay ny fanambarany teninao, ziovakinina aminay. Amantaranay ny sitraponao Andriamanitra. Naran'i Jesosy Kristy no angatanay sanovanay izany mivavaka izany. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ny teny ity avana malala dia hitanao amin'ny bokin'ny Genesisy. Genesisy 7:10, ny 9:7 ka hatramin'ny 4:10. Mivaky toy izao aminaran'i Jesosy. Dia hoe Andriamanitra tamin'ny Abrahama, fa ny aminao kosa dia hitandrina ny fanekeko ianao, dia ianao sy ny taranakao mandimby ianao hatramin'ny taranaka fara mandimby. Ary izao ny fanekeko ho amiko sy ho aminareo sy ny taranakao mandimby ianao, dia izay ho tandremanareo, ho forana ny lehilahy rehetra ao aminareo. Dia ho forana ianareo ary ho famantarana ny fanekena ho amiko sy ho aminareo izany. Ny zazalahy teraka havalona eo aminareo no forana, dia ny lehilahy rehetra amin'ny taranankareo hatramin'ny fara mandimby. Na ny omby kely, na izay novidim-bola tamin'ny hafa firenena ka tsy avy amin'ny taranakao. Tsy maintsy ho forana ny omby kelinao sy izay novidinao vola, ary ny fanekeko dia ho ao amin'ny nofonareo ho fanekena mandrakizay. Ary ny lehilahy tsy voafora, izay tsy mbola noforana, dia ho fongorana tsy ho amin'ny firenena, efa mivadika amin'ny fanekeko izy. Amen. Ray masino, manamasinana ny fahamarinana, hiteninao ny fahamarinana. Amen. Ray avana malala, ho aminao trano ny fiadana avy amin'i Jesosy Kristy, ilay tompo samonjy antsika amin'ny alala mofonaina zareny amintsika indray. Mofonaina vakina tamintsika ka haintsika teo ny Genesisy 7:10, ny 9:7 ka hatramin'ny 4:10, dia milaza ny amin'ny famorana, ilay fanekena nataon'Andriamanitra, famantarana fanekena nataon'Andriamanitra tamin'ny Abrahama zany ry havana. Ny olon'Andriamanitra miazona ny fanekeny aminy dia manatiteraka fifanekeny zany ry havana. Ny olon'Andriamanitra miazona ny fanekeny aminy dia manatanteraka ny fifanekeny. Manakariva ry havana, Andriamanitra dia mitazona trano ny fanekeny. I Abrahama eto no ny fanaova ny fanekeny, na dia nisy aza ny fitsapana natao taminy. Dia azo lazaina hoe miadana, be voninahitra izy na tamin'izany na dia tamin'izao ankehitriny izao, dia mbola malaza ihany ny anarany. Fa ny anjaran'i Abrahama dia manatanteraka ny fifanekena, dia fanaovana ny famorana taminy sy izay rehetra taranany. Tao amin'ny testamenta vaovao ny famorana dia ny batisa. Ary izay taranaka Abrahama raha no fiara-panahy toa antsika, dia tsy maintsy atao batisa sy manao batisa ny zanantsika sy ny taranantsika. Dia ilay fanaovana batisa koa nefa mbola misy fanekena 5 tsy maintsy tanterahany raha zaza no atao, fa raha olon-dehibe dia 4. Ry havana malala, voatanantsika avokoa ve ireny fanekeny ireny? Andao tsarovana ry havana, ary efaina izay tsy efa, fa zava-dehibe, fa mitondra fitahiana ho antsika izany, mitondra fahasoavana ho antsika izany, indrindra ho antsika sy ny taranantsika. Ray izany ry havana, dia an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Dia vavaka isika. Tompo, sotra noho ny fimofinaina menao izay nanehonao ny olon'Andriamanitra miazona ny fanekeny amin'Andriamanitra, dia manateraka ny fanekeny tokoa, izay hita tao amin'ny Abrahama. Tompo, mameraka manokana ny tokantranonay aminao izay, ho tahinao, ho tarihinao, ka ianao no miara-manapaka sy mandidy anay ary anam-pahefana amin'izany, anehoana ny fihavananay ho tahaka ny aminao Jesosy Kristy ka anatanterahana ny fanekeny. Tompo, tahiry manandraikitra ny fitsaboana ka anasanareo marary-mila ny vavakay, ampirizanareo manamanjo, anohanareo mareo sotiolona sahira, sy hitahinao ny fiazakazahanay sy ny asanay ary ny fikasanay, ny fianarana, satria ampimizara ho anay ny fahasoavananao. Tahio ny firenenay, ka hiasa mahery ny fananao masina no tompona ariki-panjakana sy vahoaka malagasy, ny vavaka ataonay, dia ataony aminaran'i Jesosy Kristy ilay mpanavitra sy mpamonjy anay, nampianatra anay ny vavaka manao hoe: ranay eo izay min-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny an-danitra. Meo ny anio izay anona sahaza ao anay, ary mamela ny erikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitona anay amin'ny fakapanahy, fa manafana amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Hitanteraka aminareo ny jodrana tory naran'i Jesosy Kristy.
andriamanitra ny fahasoavana rehetra izay efa nianjona ao voninany marak'izao amin'i Kristy. Rehefa niaritra amin'ny fahoriana vetivety ianareo, dia izy natanteraka sy ampiorina ary ampitoeta anareo. Ho aza ny fanjakana mandrakizay. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina.